Magnino tromba igny koa lera izy mianjaka igny ampigiahigny toaka izy avy eo miafaka tromba igny, miala tromba igny, tsisy fofon-toaka feky olo nigiaka azy igny. Ya, ny trombaka zegny, io le koragnina nambarako anao teo igny, ny tromba zegny mahay manavintavigny le olo le fofokin'olo fipitrahany. Ya, satria misy zany ologno tsy mahazaka fofony toaka na toaka ino na toaka, par exemple zany, zany tsy migiaka toaka, tsisy toaka giahako toaka. Ya, ke mba tsy handatsa-baraka le ologno rehefa misinda zany le tromba, tsy apetrany aminazy izy tia izy fa mihinagna izy, mety misy fagnafagna ataony tany fotsy labrabany tany fotsy izy tia izy mipetraka aminazy fa mideka iny fô tsy ambilany le olo. Rariny zany izy rehefa miafina zany le tromba aminazy zany, ah tsy mamo zany izy, tsy karakaraky izy, ah efa afagnany mialoha alohany izy hiala izy afafagnany. Ya, izy tia izy fa mandeha izy io amin'ny rahabe aminazy. Ya, anao teo nivolagna hoe koa misy tromba te hiditry amin'olo araiky, ataony akendriky izy mijalijaly izy, ohatra hoe mpamboly izy tsy vagno raha amboleny, mpitarimy agnomby izy tsy vagno agnomby, izy avao koa vao voakarakara, vagno amizay le raha. Eka. Ary ino mahatonga olo sasany misy tromba tsy mety tafaboaka amin'ny fiainana, tsy lopolopoko nefa izy fa misy tromba. Ya, miankigny amin'ny le fagnajagna bôka. Misy discipline anie ao e. Misy discipline ao, noho ny fitiavany azy tsy afaky vonoiny izy fa ampijaliany fogna, le raha ataony tsy zarizary, tsy lopolopy. Izy koa tsy magnaraka le discipline. Raha ara-drafitra fagnarahana le discipline nazy anie mampanjary anie tromba zany e. Mampanankariagna. Ie! Matoa le ologno tsisy tromba ty zegny par exemple za magnato olo misy tromba. Za nanjary, tokony ataniko anie izy e, mety ho lombolombo le ty, mety ho lombolombo-ny izy le mpitrany tromba io zany fanjariagna noho le olo mpagnatogno azy ry, na izy mpitrany na izy le tsy mpitrany manjary ka izy mpitrany tsy voalaka anzany fa izy zany ndraindray hoy zaho. Tsy tonga le hajahaja kojakoja mikasika azy ka na misy azy fa izy tsy miditra loha aminazy, tsy enterany. Ary tsy kely azy. Io koa fa tafiditra baka izy de tsy voamongo. Na tiagna na tsy tiagna, mandra-pitosan'ny fiaignan'le olo, tsy tafaka mifindra izy. Olombelo koa fingain'ny tromba, tsy ka vidianana mba fotsy fa maty olo. Zany zavatra mazava ho azy. Zegny le novolagninao teo hoe raha ohatra zany tromba afaka alagna amin'ny leglizy, mety mbola tsy tegna vita Zay. fomba tegna maha tromba azy, fa izy koa fa tegna vita ara-dalàgna, mahita fiaignananazy. Ô izy ta mbala na ma ndesy amin'ny leglizy, lambanazy oa mety tsy feno, mety hanagna perte izy oa, ya, mety hanagna serviette izy oa. Asa agnatin'ny misy folo taogno nagnano zita lambahoany raha nazony ka iagna izy hely fo ia sahaninazy tsisy za bôka mbola tsy complet f'izy koa le complet tsara be aza magnantegna velogno olo fa maty. Ia, ary tromba io izy miditry amin'olo ma ohatra zao olo araiky lehilahy, idiran'ny tromba lehilahy izy sa afaka koa tromba magnangy hiditra aminazy? Tsy possible zany, ny tromba tsy magnavaka. Tsy magnavaka sa magnavaka? Ataoko raha ny raha mety hoe ke le vaiavy tromba igny vaiavy mpitrahana, lehilahy tromba lehilahy mpitrahana, tsy midika zay, tromba vaiavy mitomboka amin'ny lehilahy, ary tromba lehilahy mitomboka amin'ny vaiavy, ya, arakaraka vintana le olo. Zay fona. Fa io tsy maika la rehefa lahy zany tromba ty tay lahy fa mpitraka. Rehefa viavy zany zany viavy fogna ah tsy possible zay. Ary marigny ohatra zegny misy lehilahy ipitrahan'ny tromba vaiavy, mety hanjary ho tia lehilahy izy avy eo, lasa tia lehilahy koa le lehilahy idirany. Aha. Regny azahoagna fa tsy de izy loatra. Ia. Le magnano regny zay tsy Ohatra zany ka le tromba vaiavy izy, lehilahy mpitranto ny manambady niteraka misaraka, de tsy zany azahoagna fa tsy marigny zany, tsy marigny zany, tsy marigny zany. Io tsy mandravagna vadiagnandreo ary tsy mandraka fitoragnanjareo. Tsy marigny zany aminakahy. Ia, tsy marigny zany. Ia. Fa raha ataony foagna hoy za zay, ndraindray tsy zarizary le fomba handraisagna izy, manimba raha maro, manimba raha maro. Igny tsy mety amizany izy koa mikasiky tromba amy raha volagninà regny. Ia, mety hitan'le ologno zegny efa tsy nanambady vaiavy ty mipitrano-tromba lehilahy igny arotiny amin'igny. Ay, tsy midika zany, tsy midika zany, tsy midika zany. Izy koa le tromba vaiavy zany Nandeha amin'ny tromba lehilahy ty hoe tsy manambady ky lehilahy fa mitavana tromba ny vadiny. Ah, zany tsy inoagna fa tsy marigny. Ia. Tromba. Ah, le tian'olo anontaniagna atony e. Ôhatra le tromba igny, tromba magnangy. Magnangy. Miditry amin'ny lehilahy. Lehilahy. De le lehilahy idirany lasa. Tsy manambady eky? Manambady fa lasa mitia lehilahy izy. Lasa mitia lehilahy satria le tromba aminazy hoe tromba magnangy igny, le tromba igny zegny tia lehilahy boka izy igny. Zegny le tiany anontaniagna hoe lasa karaha PD zegny le tiana anontaniagna. Ah, tsy magnano igny izy. Zany tsy tokony, tsy possible zany. Tsy possible zany. Tromba io ma misy génération nazy. Tiany volagny hoe amizao boka misy tromba mahay mitéléphone nefa taloha tagny tsisy téléphone, olo igny tsy nahay téléphone taloha. De olo nanjary tromba. Aza re diso hevitra tsika aloha fa zegny tsy fomban'ny tromba. Fomban'ny tromba miresaka amin'olo oa. Fa izy koa mandray téléphone fa tsy tromba zany, raha hafahafa zany any. Tsy endriky hitan'ny masoko na tantara. Ny nabaka zegny raha regnin'ny sofigny ty 1000 kilomètre, raha hitan'ny maso un mètre. Ary izy un mètre igny tegna voafotsy. Ah, io tsy mamangy maso, milaza raha marigny izy, hitako. Ameko ohatra raiky zany, andafy zany misy zaza teraka navy tao nahatagna pikira nampitrebiky pikira amin'olo. Oa, zany marigna ma zany, teraka niany nitagna fanjaitra. Io tsy marigna, tany akôry hitagna fanjaitra zay fiteraka niany? Tsy raha amin-draha karaha zany. Amin'ny resaka tromba amin'ny téléphone io izy. Amin'ny resaka le télé tromba téléphone tsy marigny zany. Na izy tsy tegna tromba na izy raha tsy marigny fa mbola tsy nahita maso zay anao hoe tromba ny téléphone. Tsy manjary hinoana. Le raha tegna tiany volagniny boka hoe le raha tromba igny nianjika nangataka téléphone ny téléphone. Tsy marina. Sarotra aminahy ny hino. Sarotra aminahy ny hino. Tsy hinoako le te. Ny hia. Niafaragna anie tromba la handoky. Ah, tsy possible ba. Tsy possible. Ny hia, tsy possible. Izy nambarako anao tegny. Ny tromba maro karazagna hoy za. Kanefa raha ny tokony ho izy ny tromba araiky fô. Ya, kofa tsy nahazo koezy izy tsy tromba. Raha namindragna hasigny fôgna izy mipetaka amin'ny olo fa tsy tromba. Ya, misy magnano bonjour, misy magnano koso tompoko, misy magnano akory aly, misy magnano mbala tsara. Tromba izy. Raha tromba marigny. Par exemple nosy lava, tsy afaka gnanao kôrialy, tsy afaka gnano mbala tsara, tsy afaka gnano salama. Tsy zo atao azy, tsy fombanazy. Koezo Tompo. Koezo boany. Zegny anjarany. Za fony fotsy magnanjany koa. Io ny tromba marigny, tromba roy fo, za fony mena, za fony fotsy. Io tsy maro karazagna tromba. Io zay le izy miboaka voalohany igny, le olo magnano koezy aminazy sa izy magnano koezy? Non! Mpanjaka tsy hagnano koezy, tromba tsy hagnano koezy. Anao olombelogno magnaty zany. Haja voninahitry baka dikan'izany. Salama salama tompoko ô! Amintsika olon-tsotra. Ino amin'izay amantaragna izy fa mahazaka koezy izy na tsy mahazaka koezy? Ino amantaragna izy? Ohatra boka zao avy tromba igny miandry. Za zegny magnano koezy sa le olo ipitrahany magnano koezy? Aa, mazava aminahy ny. Ny koe ny n'ino ty le ho le raha mipetraka boka zegny samy managna ny karazany vao zany. Ya. Hitan'ny trombalolo regny zany trona trombalolo. Trombalolo. Ya. Zany hoe zany karazagna vintagna le horihirin'le ologno marengarenga fogna izy tamin'ny fotoagnan'izy mbola velogno teo zany misazoko amin'olo ary tsy mipomasy koa izy am'zany. Ya, maro be. Fa koezy misy tsy fombako izy. Misy milaza ny marigny, tsy fombako izy. Ya.